Atolotry ny Radio Plus ho anareo mandritra ity herinandro ity. Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotarimanana ary Haja Randria. Nandry feo sy nanatontosa i Haja Randria. Andro fahatelo. Tena grave be nge ry mamy e! Fa misy inona ry Toky a? Ka ny hafetsiko ilay zanakareo e! Anarany mba zokiny nefa zokim-bomanga fotsiny. Fa inona indray no nataon-dry zareo anao tany ka? Nareo telo mianadahy koa ange dia tsy mety mba mifanara-tsaina mihitsy e! Tsy maintsy misy zavatra ifanolanana foana. Tsy avy amiko ange ry mama no mahatonga an'izany e! Ny tsy faraharahian-dry zareo an'i dada mihitsy no tena mahasarotiny ahy. Aiza ve rangahy ka tsy mitsidika ety mihitsy raha tsy indray mandeha isan-kerinandro? Rehefa asaina mandoa vola nefa milaza fa tsy manana foana. Ka aza anomezana tsiny azy re izany e! Mbola samy manana ny adidiny any amin'ny tokantranony koa nge ry zareo e! Zany ihany nenareo. Na dia efa ataon'ireny tsinontsinona ary dia mbola miaro azy ihany. Ny rainy ange ry mama no tsaboina aty e! Nga nahita masoandro ry zareo raha tsy nisy an'i dada ka! Ndry! Ary fa nankaiza dada? Ka nanao crise be indray izy ange tamin'ny alina e! Dia nalefan'ny dokotera any amin'ny réanimation any. Zany ve ry mama? Fa efa tsy naninona anefa? Humm! Tsy dia fantatro intsony re ry Toky a! Ao koa tsy azo idirana fa rehefa misy ilan'ny dokotera dia miakatra aty amin'ny chambre aty izy. Naharitra ela angaha ry mama izany crise nataony alina izany ka? Ie! Elaela ihany aloha e! Nifanintona tahaka an'ireny nataony ireny ihany izy dia tsy nahatsiaro tena intsony avy eo. Tena mbola maharary ny rainareo ry Toky a! Za nefo ty tapi-dalaka le, ny vola eto an-tanana efa lany, ny aretina ity mihamitombo ihany. Eh eh, aza manary toky ohatry ny io ry mama a! Mitsabo tsika ary tsy maintsy sitrany dada fa aza matahotra ianao. Hanao an'izay fara heriko hanampiako anao sy handreseko lahatra an'izy dahy. Mandehana aloha jereo ary ireto fanafody ireto e! Za handeha hidina any ambany any sao misy ilan'le dokoterantsika. Ho eto aty ary e! Ary aleo zany ataoko tonga aloha amin'ity indray mitoraka ity e. Sao mantsy kala tsetsotsetsoka iny indray misosososoka eo. Mba nahay koa izy aloha tamin'iny trano iny a. Tena tsy nampoiziko hoe lasan'ny kala ny afera. Saingy Raoelina tsy azonao amidy amin'izany e. Fa mba vendrana koa nge e. Mba maka tombony rangah ko vola kely tsisy dikany iny. Tsy afaka 2 volana iny dia ho lany indray. Aleo ary aloha tonga dia atomboko ity afera manaraka ity e. Aiza moa izany no alehako voalohany? Aleo tonga dia any amin'ny patron be e. Teneniko an'i lery daholo aloha ny zava-misy rehetra. Ny tany, ny tanimbary. Apetraka aminy dia mialoha ny vidiny dia izay vao maka any amin'ny rabainina e. Aiza indray moa ilay taratasin'ilay tany teo? Reto ka! Tonga dia aleo entiko manaraka anah reto ahafahan'i patro be mandinika azy tsara. Ary aleo mitondra akanjo mafana ihany fa mbola tsy hay izay ora hodian'lah Raoelina a! Fa tsy razoky ve iny tazako hiditra any amin'ny hopitaly iny e? Ie, tena izy mihitsy iny. Angamba handalo ety indray hono? Ha! Inona koa fa nahare ilay vola lany izay dia mieritreritra ny ho tafalohako. Dia hifankahita tsara tsika raha izany ko. Ndraso tonga dia enjehina. Azafady e! Ty ange le composé nohaniko teo e! Misaotra an! Fa angaha manam-potoana mangina ray aman-dreny indray zato izy? Fa mba manaitra koa nge nareo ry Manitra e! Oadray! Inona ary ity taitaitra ity e? Angaha nanao ratsy ny mailo? Tsy tsaroako mbola nivadika tamin'ireo mpiray tampo amiko aho e! Na nivadika tamin'i Rabainina sy Rabofy koa. Inona no hamailo ahy eo? Enao izao no tadidiko efa saika nandingana anako. Eishh! Aleo any izany ka! Andao aloha hiakatra ato mba hijery ny fahasalaman'i Dada. Sady nareo ve tsy maika hiketrika e? Dada izany efa salama e! Vola firy millions ve no efa natotona taty dia. Hita hoa Razoky! Za nge mieritreritra hoe le fitiavana te hahita an'le zanany rehetra eo fotsiny tena tadiaviny fa tsy de tena le vola loatra e! Ka na mbola mila vola ary izy dia mahita e! Ampafiry ny vola ahodina aminy afiry izany? Mila manao sonia taratasy kely fotsiny dia mivoaka ny famatsiana. Efa nampoiziko. Tonga izay ry mama. Tena tsy nanam-potoana mihitsy raha tsy izao. Soa aloha fa mba nisy an'i Faralahy mba solontenanay dahy ity e! Fa raha tsy izany ngamba dia tsy haiko intsony. Eny e! Ka misaotra anareo dahy ary tamin'izay vitanareo rehetra e! Sady mankasitraka tamin'ny fitrotroanareo am-bavaka e! Izany koa ve ry Toky dia isaorana? Raintsika rehetra ange iny e! Mety loatra raha manohana am-bavaka amin'ny fitsaboana azy tsika. Ka efa manahoana izay Dada? Tsy efa mba mahatsangana? Eny hoa! Efa sitrana kosa izy izay e! Tsy efa amin'ity herinandro ity izy no mody e! Ao izy ao e! Hody tokoa moa izany, ary androany dia androany ihany fa tsy miandry ela. Misy taratasy fenoin'ny dokotera fotsiny dia afaka mandeha. Ah! Ndray! Tsara kosa izany ko! Letie! Tapaka fihinanana indray raha izany. Angaha any an-trano afaka mandamy be izany intsony? Sady efa salama izany Rabainina. Tsy maintsy contrôle be indray izay mivoaka eo. Fa afaka mijery sy miresaka aminy ao vetivety aloha ve zahay dahy e? Mandrosoa nareo e! Aleo aloha tonga dia ato ny andresen-dahatra an-dRabainina. Ho sahirana mantsy raha any an-trano vao hiresaka an'izany. Fa maninona no dia manao sangy mihoatra ny loha ohatr'izao ry Jmianaka? Dia vitanareo ve tsy niteny taminay fa dia navelanareo namantana faty tao izay? Za tsy mba mampiomana anay akory nareo fa dia nanampoka be ohatran'ny inona. Fa dia inona loatra ny ratsy nataonay dia manao toetra ohatr'izany nareo ry mama? Fa angaha ialahy moa tsy efa nolazaiko koa ry Toky hoe raha vao misy trangan-javatra hafahafa dia antsoy aho? Zao tsy nahita ny fotoana nikipian'ny dadako akory ity lamatoany. Tsy nisangy taminareo mihitsy ange izahay teo e! Tsy efa notanterahanay daholo moa izay nangatahanareo dahy teo? Ka na izany ara ry mama, raiko niteraka anah ange io e! Raha mba nilazanareo izahay mety mba nisy zavatra kely vitanay ihany. Ka mbola sahirana nareo ko! Naleoko tsy niteny tany fa mankarary ny foko fotsiny le mivery maina dia mahazo valinteny hoe efa mitrotro am-bavaka izay. Tsy manome tsiny anareo dahy ange izaho e! Marina fa sarotra izao ny fiainana. Miasa foana Raoelina. Ho aiza ny tany alehiny raha voaroaka amin'ny asany eo izy? Tahaka izany koa ndry ry Manitra. Iza ny hamelona an'ireny kamboty kely anankitelo ireny raha sahirana taty koa ndry? Mama mihitsy no niteny hoe rehefa vita ny taratasy rehetra ka tonga any an-trano ny razana rahampitso vao ilazana nareo e. Mety efa ho afaka amin'izay mantsy nareo amin'izay fotoana izay satria efa zoma andro any. Fa dia inona fotsiny izany no ametrahanareo ahy ho zokiny ka? Sa efa i Tokony nandalo tety matetika dia lasa ny fizokiana? Tsy marina kosa izany Razoky a! Mety misy fahamarinany ihany izany amin'i Mama izany. Fa izany ve dia tianareo eo e? Maninona tsy ny fikarakarana sy ny fampilazana ny fianakaviana aloha no ndeha hifantohana? Ka efa vita daholo izany ry Bavy a! Dadatoa Maurice no nitondra ny fiara haka ny razana eo. Efa voapirina daholo koa ny any an-trano handraisana azy fa vao lasa nankany ry Tantine sy ry Fafah raha handamina. Jereo moa izany iziko. Ataonareo faralisitra mihitsy nge izahay izany raha azoko tsara e! Tsy misy an'izany re Raoelina a! Mba nanaja ny fandaharam-potoananareo fotsiny ange izay mianaka e! Renareo teo. Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotoarimanana ary Haja Randria. Nandry feo sy nanatontosa, i Haja Randria. Mbola hitohy. Radio Plus, un océan de nostalgie. 100.2 FM.